Isan'ireo sekoly miatrika ny BEPC Blanc manomboka amin'ity talata fahaenina ny volana Jona ity. Ny mpianatra klasy de 3e ao amin'ny CEGM Piskine. Folo sy eninjato mianadahy ny isan'izy ireo. Ny 5 sy 5 amin'ireo mpianatra ireo ny safidy ny option B ary ny 15 ambiny ao amin'ny option A. Ireo le ny safidy ny anao ny taranja anglisy. Misy ankizy zasa irakirana ihany. Fa ny lamina ny fandaminana fa ny ankizy a misy tsy najery an'le lista. Ny andro koa mo fety a dia variana tany fety angamba ny sasany. Dia izay ny somary nanahirana kely. Fa amin'ny ankapobeny zany a dia milamina tsara. Ny andro ana ohatran'izao aloha tsy azo andrefesana ny resulta any amin'ny BEPC officiel satria amahandro anazy. De hita eo zany hoe ahoana ny fomba iremediena an'ilay zasa any amin'ny literaire ve any amin'ny scientifique ve de inona ao amin'ny malagasy ohatra hoe any amin'ny famokinana ve no mbola tsy voafety tsara de ohatran'izay koa ny any amin'ny scientifique any amin'ny matematika hoe inona no mbola tsy voafety tsara de eo izy zany miremediena izy a de izay le ma hoe BEPC Blanc na BEPC Andra. Ny teto amin'ny CEGM Piskine, ny fanindran-dalana amin'ny fanaovana ny fanadinana farany isondrotana klasy na ny composition ity BEPC Blanc izay natao ity. Vokany dia nisy fandaminana manokana ny ora fidirana. Mizara groupe 2, groupe 1 et groupe 2 zany izay. Groupe 1 miditra amin'ny 7 dia rava amin'ny 6, ny 6e sy ny 5e. Dia ny groupe 2, ny 4e sy ny 3e miditra amin'ny 6 dia rava amin'ny 20. Dia le rava amin'ny 6 indray zany mijerina amin'ny 1 dia rava amin'ny 3 dia miditra amin'ny 3 dia rava amin'ny 5. Izay zany horairan'ny fanadinana. Zany hoe sady manao ny composition zay a dia manao ny examen blanc. Dia ohatran'ireny le maka BEPC ireny mihitsy zany ny 3e. Dia manaraka an'izay efa miomana amin'izay koa zany a ny 6e, 5e, 4e dia mitovy ny matière atao. Ny fandaharam-potoana ho an'ny BEPC Blanc, taranja malagasy ny atao ny tapany maraina ny talata fahaenina ny volana Jona ary ny taranja SVT kosa ny tapany tolakandro. Ny matematika sy frantsay atao ny andro ny alarobia fahafito ny volana Jona izao. Ny taranja histo-geo sy fizika simia tanterahina ny alakamisy ary ny taranja anglisy mamarana azy ny zoma maraina fahasivy ny volana Jona. Ireo sekoly ato amin'ny faripadidim-pampianarana mahajanga voalohany miatrika ny ity BEPC Blanc ity avokoa. Hatramin'ny 5e ny volana Jolay no anaovana ny fanadinana BEPC tena izy ho an'ireo mpianatra klasy de 3e manerana an'i Madagasikara.